Restez informés, suivez ABC News avec Castel. Castel, le goût de la réussite. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Visitez toutes les informations du jour avec Madagascar Airways dans ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Je loue à tes babaou. Maptom ni vula miasa et en tuera si ni vula vaï ni famatim vula vadan. Ava nivela nani ide ran na barani de paet de karen. Tafakachala kam tel pool nou matin pesta tom ni commune ni inus ran na barani sulva baouka an en tueran. Tsimbula vobarna kousa ni fissiniti aret naiti ran na barani top nan jak chavam ni fasala mambaouk. Falmtsit keny tokatranao indray ny sampana fampalalamba vao ny ABC amin'izao alina izao miaraba tonga klasy tombavy ary manasanao indray tsisaraka aminay hatramin'ny farany. Avy hatrany tsy dia mikasika ny fampandrosoana sy ny fifandraisana amin'ny any ivelany tsy no isantarantsika ny fiarahana amin'izao alina izao tombony goavana ho an'ny firenena malagasy hoy ny paitoekarena ny antsoina hoe IDE na ny investissement direct étranger io no ahafahana mamokatra entana voahodana mankany ivelany mampitombo ny vola miasa eto an-toerana sy ny vola vahiny ihany koa izany tokony azava tsara nefa ny fampiasana ireny vola ireny anisan'izany ny azo nandritra ny conférence des bailleurs et des investisseurs tany pari farany teo tsy vita ny fanjakana samirery araka izany ny fikajiana izany mitaky fifandrombonana sy fitsinjarana andraikitra araka ny tokony ho izy ary tokony azava ny tamberina andraikitra ho an'ny vahoaka Ravirazafy Mahenina sy Albertin Ramialarivo no mitatitra ny vaovao. Anisan'ireo firenena eto Afrika miara-miasa amin'ny IDE na investissement direct étranger Madagasikara manodidina 5.7 tapitrisa dolara ny fampiasam-bola avy tamin'izany ho an'ny taona 4.7. Ny enany efa io raha noharina ny taona 3.5 izay tafakatra hatramin'ny 5 tapitrisa dolara noho ny krizy nifandimby. Tato anatin'ireo taona sy tapany nanomboka niveriny indray ny fahatokisan'ny sehatra iraisam-pirenena ny fanjakana malagasy porofon'izany ny fandraisana ny komeza ny fionana tampo ny francophonie sy ny fafahana nandresy lahatra mpamatsy vola tany amin'ny conférence des bailleurs tombontsoa maro no entin'ny IDE teknôlôjia vaovao vola vahiny izay mampamaro toerana ny sandam-bola ariary mitarika ireo orinasa eto an-toerana ihany koa anenjika ny kalitaon'ny entana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena noho ny IDE manome toerana bebe kokoa ny fandranana entana efa voahodina. Raha ireo programma tafiditra ao anatin'ilay conférence des bailleurs ampidirin'ireo sehatra tsy miankina eto ireo dia ny ampahan-gazabe amin'ireo dia vokatra mentina ondrany amin'ny tsiringaisam-pirenena izany hoe manenjikasika ny avin'ny kalitaon'ny vokatra iraisam-pirenena. Dia mitondra devizy izy miditra manondrana entantsika mankany ivelany mbola manampy devizy ho antsika koa izany vokatra lehibe andrasana avy amin'ireo izany ka tokony ampandeha an'ireo ampandeha tsarazany tokony eritreretintsika izany amin'ny zavatra ohatran'izao fa tsy tokony mbola hiadihevitra ntsony hoe sao de hoe manangalatra ny arerafety misy tamin'ny firenena fotsiny fa tsy anytsonga ma fanontaniana tokony mipetraka hoe ahoana ny ataontsika atratrakantsika n'izay avy teknôlôjika iraisam-pirenena izay ahoana ny tokony ataontsika mba hanovantsika ny toetra fomba fiasantsika mba hanana fomba fiasa manana ny loka internasionaly. Tetika sampolony no nangatahany fitondram-panjakana malagasy famatsiam-bola sy fampiasam-bola tany Paris ho an'ny firaisamonim-pirenena tokony ampafantarina ny vahoaka ny votoatin'ny tetikasa sy ny fomba andaniana ny vola azo tsy vitan'ny fitondram-panjakana samirery anefa ny mitantan'izany tokony hazava tsara ny fitsinjaram-pahefana any fotony fiaraha-miasany rehetra ihany koa no ahafahana mampidina ny tahany fahantrana. Ny rafitra entintsika miasa manatanteraka an'ilay fampandrosoana tsy tafapetraka daholy. Io zany tena hitako hoe amehany iny zany hitako hoe tena zavatra goavana mila atrehany iny zany ny fametrahana an'ilay rafitra sy ny tompona andraikitra isatsokajiny a
hiatrika an'ilay faharombonana amin'ny fametrahana an'ilay fampandrosoana ny fotony. Lafiny faharoa dia eo amin'ilay accès à l'information. Ny fahazahoan'ny tompona andraikitra isatsokajiny sy ny olom-pirenena koa zany ao anatiny an'ilay antotam-baovao mba tena transparent zanytsika amin'ny donnée ny antotanisa rehetrarehetra eto amin'ny firenena. Raha antsika mahalala mihitsy fa mbola olana natrehan'ny firenena malagasy zany teo fikorotanana teo tamin'ny krizy farany iny, zao ntsika zany zao orinaniny nalazam-pi francophone iny mety hoe tafiditra indray mandeha amin'ilay sehatra iraisam-pirenena, dia antenena hoe izy fivoarana zay mitokarena ao anivon'ny fampianarana kapobeny na ny éducation dia ny fandray akaikely amin'ny ekonomia. Anisan'ny paikady iray anatsarana ny fampandrosoana maharitra ny IDE na ho an'ireo orinasa madinika salantsalany aza voafehy mifanaraka amin'ny fenitra iraisam-pirenena ny mpiasa ka dia hinaraka ny asa ataon'ny tsirairay ny vola raisiny mihabetsaka kokoa ny famokarana. Eo amin'ny politika sy ny raharaham-pirenena kosa roa herinandro sisa dia hifarana ny fivoriana ara-potoana faharoa an'ny solombavim-bahoaka sy ny loholona. Ny fandiniana sy fandaniana ny volavolan-dalàna amin'ny feny tetibola no vokatra mivaingana vita nandritra ny fivorian'ireo solombavim-bahoaka ireo nanomboka tamin'ny tapaky ny volana oktobra. Amin'ny alarobia ho avy izao kosa vao hiroso amin'ny fandaniana ny lalàna amin'ny feny tetibola ny eny anivon'ny lapan'ny anteny merandolona. Clarisse Razairmanina sy Mampiona Andrianjalala no mitatitra ny vaovao. Sy amin'ny 70 andro androany no nanomboan'ny fivoriana ara-potoana faharoa teny amin'ny lapan'ny anteny meram-pirenena sy anteny merandolona. Raha atao nijery todika nidokodina tamin'ny fandaniana sy fandaniana ny lalàna amin'ny feny tetibola 7/18 ny adihevitra nandritra io fepotoana io. Iaraha malala fa ny sessionne tamin'ity zany a dia session budgétaire ka iny mo hitantsika izy iny vitany adidin'ny solombavim-bahoaka dia nandana n'iny loi de finance iny ka ataoko fa zava-dehibe ho an'ny firenena zany noho ny fitiavan-tanindrazany nanaovan'ny solombavim-bahoaka an'izany. Maro ny resaka nandeha iny fa mofao teny anivon'ny lapa Tsimbazaza nandrizana fotoana nandaniana ny lalàna amin'ny feny tetibola. Teo ny mikasika ny fitakinan'ny fiara tsy mataho-dalana nataon'ireo solombavim-bahoaka. Nisy ihany koa ny resaka nahely fa notambazana vola ireo solombavim-bahoaka mba andany ny lalàna amin'ny feny tetibola. Mitondra fanazavana momba izany ity solombavim-bahoaka iray ity. Mahagaka izany sao dia tokony antenareo an'izay laza na azo nanandray an'izany fa izay manokana aloha nanao ny loi de finance dia niasa tao anatin'ny travaux de commission ary ny séance plénaire ihany no afaka manapaka sy mandany a zavatra rehetra tokony olaniana tao anatin'iny ka matolonany teo dia ny maro anisany nandany azy. Ho an'ny lapanantery miarandolona tsy mbola nisy aloha ny fandaniana volavolan-dalàna ao anatin'ny fandaniana ny lalàna amin'ny feny tetibola izy ireo amin'izao fotoana izao. Amin'ny alarobia ho avy izao kosa no hotanteraina ny fandaniana izany amin'ny alalan'ny tsangatanana. Aorian'izay vao hiditra amin'ny fandaniana volavolan-dalàna hafa izy ireo. Mitohy amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna momba ny fampiavanam-pirenena kosa ny fivoriana eny Tsimbazaza nanomboka tamin'ny herinandro lasa teo. Iroso amin'ny fandaniana ireo solombavim-bahoaka atsoatsy. Mbola barainy kosa ny mikasika ny fandaniana ny volavolan-dalàna mikasika ny fananganana ny fitsarana manokana momba ny adeloka ara-toekarena sy ara-bola ary ara-ketra. Ho tohizantsika hatrany ny fampahalalam-baovao fanajana ny zon'olombelona sy fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany. Mitohy ny fakan-kevitra atao amin'ireo olona eny fotony voakasika amin'ny fitrandrahana eto amintsika. Hatreto aloha dia ny fampahafantarana ny zon'ny tsirairay no ataon'ireo fikambanana izay miara-miasa amin'ny fanjakana mialohan'ny fandaniana lalàna ao anatin'ny enim-bolana voalohan'ny taona ho avy. Ravirazafy Mahenina, Albertin Ramialarivo. Miteraka adihevitra hatramin'izao ny fandaniana ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany eto amintsika. Indrindra rehefa mitombo ireo fitrandrahana tsy manara-dalàna sy ny fitakiana toy ny nisy tany Soamahamanina. Eo am-pandinihana tanteraka ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana ny ministera amin'izao fotoana izao. Fakakevitra eny anivon'ireo tompona andraikitra eny fotony, ny mponina ary ny mpianatra no efa vita. Eo ihany koa izay mety fanitsiana ny lalàna arakaraka ny fitrandrahana. Fa petite mine zany dia ireo fa mampiasa masinina no mampiasa olona maromaro sy ny sisa. Ireo atokana ny lalàna mafy azy a, ohatrany amiko angamba aloha amin'ny tena izy a, ohatrany tsy mety satria mifandray foana ireo. Ny grande mine sy ny petite mine ange afaka mifanakaikeo e. Dia ahoana ny lalàna roa samihafa ny fe arena anankiray. Tsy dia mety angamba fa ny fepetra mikasika an'ilay anankiroa na anankitelo satria anankitelo zany a grande mine, moyenne mine
anakevatra petite mine ary mine artisanal ro zany misy fepeta toko mazava anatiny lalàna amin'ny ankapobeny ny tsy fahafantaran'ny olona tsirairainy zony no mahatonga ny fioarapefy sy ny tsy fanarahan-dalàna anisan'ny tetikasan'ny fitondram-panjakana sy ny fikambanana iray miaraka amin'ny fanampian'ny masovoan'ny Grande Bretagne ny anatanteraka fanentanana eny fotony ho an'ireo mpiasa sy mpitrandraka tsy mahafantatra ny zony manodidina ny 520 tapitrisa ariary no fanampiana ampiasaina mandritry ny 6 volana ho an'ny tetikasa marina fa hoe mila vola ny rehetrarehetra mila vola daholo tsika dia tsy midiky zany akory hoe tokony hiafitsika amony tena moa zany nahazo tolazana azy mihitsy zany a raha ohatra hitanao fa hoe tena mba tsirariny kosy ty e zay le tsy mety zay a manjary miverina any amin'ny fanandevozana aloha tsika amin'izay fotoana zay nofotsika efa tsy firenena mankany zany fanandevozana zany a fa tokony hisy ny fiaraha-miasa andro sehatra tsirairay dia anjarantsika no mihoatra an'izay zavatra zay zany a satria matoa rafitra mipetraka dia tokony ho arahana le izy a matoa ny lalàna mipetraka tokony ho arahana ny lalàna dia rehefa misy ny fomba hiarovanao an'izay zoanao zay a dia tokony tsy atahotra mihitsy ny rehetrarehetra anaraka an'izay re rafitra efa mipetraka zay amehezan'ireo fitrandrahana madinika eto amintsika efa misy ny birao manokana miisa roa mandray an-tanana ny etaeta sy fanampiana ireo mpitrandraka eny fotony eo ampanaovana ny fanadidiana kosa ny tompon'andraikitra momba ny fitrandrahana ao be mainty Ambatondrazaka vaovao ny fahasalamana sy ny fandriam-pahalemana kosa tafakatra araky amin'ny 30 Maty vokatry ny valana aretina pesta ao amin'ny kommuna Iosy distriktan'ny Befotaka hoy ny solombavam-bahoaka any an-toerana mampanany mety hipartahan'ny aretina hatrany amin'ny distriktan'ny Midongy Atsimo izay mifanila aminy hoy kosa ny solombavam-bahoaka iray tsy mbola voamarina kosa nefa ny tena fisian'ity valana aretina ity araky ny vaovao farany voaray avy amin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalaman-bahoaka tamin'ny farany herinandro lasa eo moa no nidina tany an-toerana ireo tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera vaovao nangony Clarisse Razairimanina sy mampionina Andrianjalala raika amin'ny 30 no maty vokatry ny aretina pesta any Befotaka misy ihany koa ireo mbola miady amin'ny aretina hatramin'ny androany araka ny tatra nataon'ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana fa nisy tokoa ohatra zany ampisika amin'ny teny zao le resaka pesta statistique farany azoko androany avy amin'ny zanaky mera ao 31 no maty ka io moa zasy rehefa nisy io efa nisy any anso zany natao tagny amin'ny fanjakana isaora ny institut pasteur sy ny ministère ny santé fefa nandefa olo any ary raha piso ireo tonga any anosy ambalarano zay manko misy an'le toerany zany fa ao zasa dia mbola sisy infrastructure sanitaire zay zany le izy ka mety zay mampirongatra an'le valana rety isaka miteny zao io dia misindramonina zany amin'le commune périphérique le olona pesta biboika na ilay karazana valana retina mifindra amin'ny alalan'ny kaiky sy ny parasy ity voalaza fa mahazo ny mponina ao amin'ny kommune nosy distrika ny Befotaka amin'izao fotoana izao ity manomboka mifindra monina miala ny tanàna ny sasany amin'ireo mponina hoy ny fanazavana mampanano mety hipartahany aretina amin'ireo kommuna manodidina sy ny distrika ny Midongy hoy kosa ny solombavam-bahoaka Koko Elsoa voafidy tany Midongy Atsimo Midongy sy Befotaka mantsy io amin'ny kommuna inosy zay kommuna vaovao io a mifanila amin'ny anaty amin'ny kommuna ny Ankasovelo eo mihitsy frontiera ary io kommuna inosy io zany aty Midongy aty ny olona eo mesena satria i Midongy ville no akaiky anazy par rapport amin'ny Befotaka ville ary ka izay mahatonga anazy io miparitaka aty aminay Midongy aty aty izy mesena aty izy mivarotro vary aty izy mivarotry le produit loko aby regny amin'ny Midongy ville aty efa mandray ny andraikitra tandrify azy amin'ny famonjenany mponina ny fitondram-panjakana atao ry ny fampilazana momba izany nataon'ireo tompon'andraikitra avy any an-toerana tamin'ny farany herinandro teo no niainga avy eto an-drenivohitra ny ekipany ministeran'ny fahasalamana nidina any an-toerana tsy mbola voamariny mpitsabo kosa ny tena fisian'ny aretina araka ny vaovao farany azo avy amin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana mbola eny an-dalana mamonjy ny kommuna inosy ireo ekipa hatramin'ny androany noho ny falavirany lalana andrasana rahampitso ny tatra azo avy amin'ny fahatongavan'ireo ekipa nidina hifotony any an-toerana hoy ny loharam-baovaon'ny ministeran'ny fahasalaman-bahoaka
Fanatanjahantena kosa indray sy niverina amin'ny Madagasikara ny amboara eratany ho an'ny taranja tsipika nety be 7 ambin'ny folo taona aty aoriana. Lafy tamin'ny 7 ambin'ny folo nodimin'ny ekipa pirenena ny Benin omaly dia tsy amin'ny lapa ny fanatanjahantena tetsy mahamasina. Orakoraka sy afaliana ny an'ny vahoaka malagasy sy ireo izay rehetra tonga nanotrona teny dia ary iverenantsika eto anatin'ity fanadidiana iarana amin'ny Jôra Andriamananjara sy Jina Rajaonarisoa ity izay fotoana omaly izay. Tebiteby, fitaintainana, afaliana, orakorak'ireo mpijery nandritra ny lalao ny fanadinan'i Madagasikara sy Benin omaly. Nitarika hatrany malagasy teo amin'ny isa, kinga tamin'ny tifitra ireto ekipan'ny Benin ireto ka tsy maintsy nikezaka ny ihoatratrany malagasy. Tratra ny tanjona teto, niverina fanindroany amintsika ny anaram-boninahitry ny tompon-daka. Ny farana tamin'ny isa, 7 ambin'ny folo no dimy ny lalao, afaliana tsy nisy ohatr'izany. Na teo aza ny tsy fahombiazany hery tamin'ny fananana tifitra na tir de précision vo avitra izy ireo nanoty hita sy hery tamin'ny lalao triplette izany. Champion Madagasikara tsy nitenana ny champion Madagasikara zay aloha ny zava-dehibe nafaly anay dia isaorana an'Andriamanitra koa satria izy daholo nanatotosa zao rehetra zao. Tena marina efa fanarahana efatra zany hoe zao satria le terrain zany a technique de base tonga dia point fotsiny dia manatombo amin'ilay point zareo dia hoe aleo aloha efa chance koa efa mety tsara ny azy dia hoe tsy tapahana mihitsy aloha. Alohan'ny anombohan'ny lalao zany dia efa maka 10 minitra fevakadiny amin'ny resaka amin'ny joueur hoe zao ny zavatra hain'ireo milalao amintsika ireo a dia zao nataontsika fa rehefa somary sarotra zany le eo ambony terrain dia zay vao mihitsy moa manerve joueur koa ny atenenina foana. Nodivety ny hery sy fanomanana goavana nataon'ny fédération malagasy. Nandritra ny taona maro a nanao championnat du monde fotsintsika 20 taona. Tao anatin'ny 20 taona no nijerainay inona no tsy afahana mahazo an'io dia ny voalohany indrindra zany hoe alao angatahana ho atao eto Madagasikara ny championnat du monde satria maninona etsika manana tombony kokoa amin'ireo spectareo zay zany a anisan'ny tombony ngeza be indrindra ho atsika dia tanteraka zao matsara moa izy zany hoe araka ny kajinay a ny terrain a mahazatra atsika ny vahoaka manampy atsika izay koa ny omana be a mba hafahana mahazo an'io. Isan'ny mampirisika hatrany ny mpitia sy ny mpanoana na arakevitra na arabola iroso hatrany amin'ny fanampiana ny fahombiazana tahaka izao. Faly a autant que citoyen tena faly tena faly ary mampitombo be da be le ampipo pirenena ampipo tena hoe voila tsika malagasy a afaka manao zavatra afaka miady rehefa te hanao zavatra tsika dia afaka miady ka za zany makasitraka be da be a zay tompona andraikitra rehetrarehetra zay niarany ady tao anatin'ny compétition iny a fa dia makasitraka tompoko fa voila zay engane ka rapitso rafakapitso a mba ho raisitsika ho lesona ho raisitsika tena exemple zao hoe on est capable de faire quelque chose le malgasy on est capable de faire quelque chose le malgasy rehefa tiatsika nanao zavatra dia mavita zavatra tsika. Manome tokony premier ministre lehibe ny gouvernement zay tonga nanomeloka ho an'ireto mpandresy ireto fa horaisina tanana izy ireo ary ijery akaiky ny taranja tsipoka nety be. Tondrana malagasy a zay tarihy filoham-pirenena zany a dia miarahaba aloha reto mahery fotsika reto zany a tamin'ny batatsika ny amboara eratany zany amin'ny tany mitsikateraka aloha zareo efa tonga ny filoham-pirenena tsy maintsy horaisina mahery foana anao zareo ary azo antoka tsy maintsy esprime zany za misangage an'izany esprime mena anareo zany zay ezaka rehetra sy fotoana anareo avy fa efa Madagasikara zao zany. Ny ambizonany nanony any medaly volamena tokana ho amin'n'ity lalao iadina ny tompon-daka eratany ity. Nasehon'izy ireo fa tsy voninahitra ho azy irery ny fahazonany anaram-boninahitra fa reharyam-pirenena ho an'ny malagasy rehetra. Mbola iverenantsika ny vaovao mikasika ny amboara eratany ho an'ny taranja tsipika nety ve indrehefa avy eo fa hiatoka kely vetivety ato anatin'ireto dokam-barotra ireto aloha isika. Ho, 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 ho. Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
sleeping, keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Des gens de talent, j'en rencontre tous les jours, comme d'habitude. Déterminés, passionnés par ce qu'ils ont choisi de faire. Des personnes talentueuses dont l'avenir s'annonce très prometteur. De telles personnalités, je suis fier que nous en ayons à Madagascar. Des personnes de valeur qui partagent tous l'amour de leur pays autour d'une Castel. Castel, le goût de la réussite. CNTMAD, le plaisir d'apprendre. Mianara Naisa Naisa Amftonarit. Nisiantemad Diamanoufanam, sciences de la société, droit, gestion, sciences économiques, commerce, communication. Nisiantemad Diamanoufanayankouam, sciences et technologies, informatique, génie industriel, télécommunication. Nisiantemad Diaman, mes diplômes à Panzakan, Maneranan Madagascar. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Votre formation, une valeur sûre. Avec Excellence Beauté, entrez dans l'univers de la beauté, coiffure, esthétique, coupe et haute couture. Formation de qualité, soit en salle, à domicile ou en province. Formateur qualifié, pédagogue et expérimenté. Renseignements et inscriptions, Excellence Beauté à Nalamaïns, à Nalakil Souaran et à Tirabé. Coiffure, esthétique, couture, c'est notre savoir-faire. Contact 033 09 336 16, 033 13 785 88. Avec Malalati, formez des aujourd'hui et professionnels des demain. Merry Christmas. Eo amin'ny lafiny fampianarana kolontsaina indray, miroso amin'ny fampiasana teknolojia avolenta, ny rafim-pampianarana ambaratonga faharoa eto amintsika. Ampiarina amin'izany ny fampiasana ny aterineto ho an'ireo mpianatra 4e sy 3e. Toeram-pianarana miisa 550 no efa nisitraka izany, izay iarahana amin'ny ministeran'ny fampianarana sy ny fanampian'ireo orinasa maromaro. Tombony ho an'ireo mpianatra ny mizatra dia mbola kely ity aterineto ity, ary eo ihany koa ny fanarahana ny zava vaovao eo amin'ny sehatry ny fampianarana ao anatin'io aterineto io. Mikaiara Zandrakoto, mampiona Andrianjalala. Maro ny mpianatra no tsy malaka sy manavao ny fikirakirana internet rehefa miditra eny amin'ny sekoly ambaratonga ambony. Izany indrindra no antony ampitaovana ireo mpianatra eny amin'ny ambaratonga faharoa na ny CEG fitaovana numerika ahafahan'ireo mpianatra mampiasa ireny fitaovana ireny. Fitaovana mahay éducation numérique na misy foanany sekoly a izay tsy manana dabilio, misy foanany sekoly a izay tsy manana trano sekoly ara-dalàna. Entaremarika aminareo a efitrano sekoly telo arivo isan'ny taona tokony ahorona ary tsy manaka an'izany isika, kanefa amin'ny fiadakazan'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao ohatrany tsy mamandoratra, tsy mahay mampiasa teknôlôjia. Mbola sarotra ho an'ny mpianatra tsirairay ny atakatra ireny fitaovana avolenta ireny. Vitsy ihany koa ny sekoly no manana toerana ampiasana internet. Ilain'ny mpianatra nefa ny fanarana izany mba hahafahany manaraka zava-baovao sy mampitombo ny haren-tsainy eo amin'ny fianarana izay ataony. Tombom-baritra ho an'ny ankizy a tena be dehibe, tena be dehibe. Azahoany mivelatra kokoa izany, manampy ny boky a efa eo am-pelatanana. Hita eo izany a anao ampidirina amin'ny emploi du temps an'ny ankizy izany. Lina dia lina tokoa, koa any ivelany ary izy mitady tablety ao ampiasaina mainka efa atao am-pianarana ato amin'ny efa sehatra anabiazana azy. I 4e sy ny 3e ny anay izany no misitraka an'la tablety.
sy le vidéo projecteur azo ampiasaina amretrarehetra zay fa le anina aloha zany dia programmany quatrième sy ny troisième zany ny ao anatiny. Maro amin'ireo mpianatra no tsy mbola nandray akory ireny fitaovana ireny. Tombony ho azy ireo izy izany. Maro ny zava-baovao hitan'izy ireo amin'ny fampiasana azy, toy ny fanampiny lesona izay ataony ary ny fahafantarana ihany koa ny fomba fampianarana any ivelany. Ny zavatra be da be nananinanay zany moa zany, mbola mizatra be da be mbola tsy fantatray dia nampianarinanay, dia misy be da be tombontsoanay mianatra an'ilay izy. Ohatra hoe mikaraka devoir zao na misy lesona azo ianarana, misy exercice azo alaina, ohatra hoe zay zao ny tombontsoa azo alaina amin'ilay izy. Voalohany indrindra aloha izaho dia mbola tsy nampiasa tablety mihitsy hatramin'izay, dia manatombony fahaizako ilay izy, dia ny ao anatin'ilay izy afaka angalana lesona sy exercice dia afaka anaovana pratika koa. Na eo aza ny fahafahana mampiasa ny internet ho an'ireo mpianatra, misy ihany koa ny voka-dratsy ateraka izany toy ny fotoana lan'izy ireo sy ny mety ahavariana azy ireo amin'izy tsy ilaina sy tsy mbola mety amin'ny sokajy taonany. Anjaran'ny mpampianatra sy ny mpianatra noho izany ny mandajalanja ny fampiasana azy ireny. Iverenantsika ny vaovao ny fanatanjahantena mikasika ny fahazoan'ny Madagasikara. Ny amboara eran-tany ho an'ny taranja Tsipikanety be tokony toy ny fanomezan-danja sy ny ezaka tao raha ny fanazavan'ireo olontsotra sy ny mpilalao sasany. Misy alainy tahaka kosa ny toy izao ho an'ny taranja hafa raha ny fanazavan'ny manam-pahaizana iray momba ny fanatanjahantena. Jôra Andriamananjara sy Jinara Jonarso. Fandresena maro sosona no azon'i Madagasikara tato ato toy ny fahantotosan'ny fihaonan'ireo fitambarabe ny parlementa amin'ny teny frantsay na ny APF ny COMESA. Voatsoratra teo koa ny francophonie ary izao nahavita soamantsara ny fandraisana ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany amin'ny Tsipikanety be izao. Voninahitra ho antsika izany. Anisany nisongadina ity omaly, maro no naneho ny heviny fa tsara ary tokony ho tohizana ny toy izao ampisokatra sehatra maro eto Madagasikara, indrindra amin'ny fifandraisana amin'ny any ivelany. Fahitako ilay izy a, voninahitra ho an'i Madagasikara aloha voalohany indrindra hoe manana lanja Madagasikara e. Fa dommage fotsiny ilay izy hoe amin'ny pétanque izy zao no tena hita, dia amin'ny sport individuel fa ny collectif ihany koa izany a, hoe mba tokony mba hoe mba hisy an'izay. Le midika zavatra be, tena angeza be satria ny zavatra ilaina zany amin'ny pétanque dia tanjona hoe manao championnat de Madagasikara mahazo, manao masters mahazo, manao championnat du monde mahazo. Zay zany tena zava-dehibe amin'ny pétanque. Antsika koa zany efa miendrika azo an'izany raha ny voantsika raha amin'ny resaka pétanque. Midika hoe matanjaka sika amin'ny resaka pétanque. Io zany ny sport tena tokony hoe ampisongadina tanteraka antsika malagasy hatreto, satria izy zany raha mahita fa efa sport populaire mihitsy zany hoe eto amintsika. Mba hijery an'ireo zoerareo ny fitoram-panjakana satria mendrika ireo zoerareo, mendrika reo olona zay niara-ny tatana nandritra niny fikarakarana niny champion du monde teto amintsika iny, na ny staffn'ny fédération, na ny kotsa, na ny DTN, na ny rehetrarehetra zany a tokony ho menany zay tokony sahaza ho azy. Mila miovatra amin'ny toetsaina raha toa ka tiana ny ahatafita sy hitazomana ny toy izao. Mbola vitsy amintsika malagasy no mpanohana na supportera rehefa misy ny lalao andraisan'ny malagasy anjara fa mijanona ho mpanotrona fotsiny ihany na spectateur. Esorina anaty fahazaran'ny mpijery araka izany ilay manankiana ireo mpilalao rehefa misy ny tsy fahombiazana fa fifanotronana no ilaina ampahomby. Azo alaina tahaka ny toy izao ho an'ny taranja iombonana toy ny baolina kitra. Angamba niarana tadidio tsika mandry fa olona nanao an'izay rôle zay mihitsy ako satria lasa manana frustration zany ny mpijery gasy fa tsy manana tsony ny anao moa zany le endrika mampiseho hoe zay dia miaraka aminareo na misy tsy mety ataonareo fa ohatra ny lasa tonga dia tonga ny tahotra, ary ny tena important be rehefa tonga ny tahotra ny spectateur vadika ho azy any amin'ilay joueur izy, ary zavatra zay tindako tena hitako hatramin'izay nitondrako andreo efa efatra ambin'ny folo taona tondrako joueur gasy nankany an-dafy isaky ny ety, ary eo nahitako an'ilay izy satria ilay joueur gasy fantatro fa mahay
fa mbola misy an'izay tahotra kely zay fa raha vao afaka dia tahotra dia libéré zany le joueur tena maro tena zava-dehibe zany ny fahasakina mikarakara ao anatin'ny fédération tsirairay avy ahafahana mandroso indrina koa miaraka amin'ny fanjakana satria iraha malala fa ny sport koa aloha dia tsy afaka hivoatra raha tsisy ny moyen technique sy moyen financier ary ilaina zany ny partenaire privé sy ny partenaire public miara-miasa amin'izy fa tsy vita tsony zany zao ny sport hoe anao sport dia tsisy partenaire privé miaraka amin'ny sportif impossible ary mino fa ny tena tsara angamba aloha raha hoe tena hiavoatra ny sport dia le nisy loa zay ohatra nefa elabe raha tsy ditsy ny fitadidiko nangatahana mba isy midetaxe ny matériel sportif anankiray dia mifaho manarakaraka ny zay entreprise mba mandovola amin'ny sport mba tsoahana anatin'ny TVA alohany amin'ny fanjakana. Antony maro araka izany no mitondra amin'ny fahombiazana, isan'izany ny fampitaovana, ny ara-moraly ary indrindra ny fanohanany firenenany ekipany. Manomboka eo amin'ny fahazonany anaram-boninahitra vao tena mipetraka ny ezaka. Maro ireo mikasa ny andresy anala izay toerana izay. Eo amin'ny pejin'ny sosialy kosa amin'ny fepotoana faran'izao vao taitra ny maso amin'ny fanolona ny fahazondalana mamily biometrika na ny permis biometrika manomboka amin'ny efatr'ora maraina ny famonjena ny filaharana eny amin'ny biron'ny faritany ho an'ireo izay mikarakara izany amin'izao fotoana izao maro ihany koa nefa no memenina amin'ny fomba fiasa amin'n'ity fanavaozana ny fahazondalana mamily ity. Clarisse Razermanana mampiona Andrianjalala. Toy izao ny filaharan'ireo mpila raharaha anamboatra permis biometrika teny Ambohidahy any. Vao mangiran-dratsy, ora maro mialohan'ny fanombohan'ny fandraisana no efa nigadona tetỳ an-toerana ny sasany amin'ireto olona milahatra ireto. Tamin'ny dimy maraina dia zao mbola tsy miala ihany fa tratratra na firy ndraiky tena firy vao iala eto. Efa nanomboka tamina sisany maina zao zay ny hatramin'izao mbola ety any. Zao milahatra aloha zao. Tamin'ny dimy maraina. Nisy ihany koa ireo nijoro vavolombelona teto fa manjaka ny fanaovana kolokolo ao anatin'ny filaharam-be vao maraina etỳ amin'ny biron'ny faritany. Ny olona efa milahatra amin'ny firy maraina dia eo amin'ny amin'ny valo eo etsy ambany etsy amin'ilay gazety etsy a misy olona izany andian'olona maromaro anao kolokolo zareo dia andohan'ilay hoe 475,000 problema misy mpiasa ato mihitsy izany amin'ny miara-miasa amin'izareo dia miantso an'ilay olona io izany madama moa ilay nangorona an'ilay permis teo dia maka ny permis an'ireo olona 50 ireo izy a teo amin'ny masonay mihitsy no hitanay nangoronany an'ilay permis dia mba tsy rariny kosa ilay izy satria ilay olona efa milahatra amin'ny firy maraina sasany izany zay efa maty ilay olona tokony hilahatra iaraka taminay nefany a dia izany no mbola zavatra atao sy misy eto dia ohatrany hoe mampalahelo be izany ilay olona milahatra amin'ny firy maraina e fa dia ilay olona le anao risoriso foana ny lasa. Nanomboka tamin'ny faraparan'ny volana novambra lasa teo iny vao taitra amin'ny fanavaozana ny taratasy fahazondalana mamily ny ankamaroany mponin'Antananarivo sy ny manodidina. Samy manana ny antony manokana nahatonga ny fahatarana ny maro. Ny fivangongoan'ny fikarakarana izany ho eto andrenivohitra irery ihany kosa no lazainy sasany fa mahatonga ny filaharam-be toy izao. Amin'ilay miasa avao anisan'ny arana dia zao misy fotoana kely dia tena mono andro mihitsy izany hoe anovana no anovana anazy. Satria amin'ilay fitadiavana sy le asa mandraharaha dia be loatra le zavatra atao dia zao vao mba afaka milahatra ohatra mitovy amin'ny olona rehetra. Manokana izany a ny fitarainako tokony hoe mba hatao any amin'ny distrika ilay izy farafaharatsiny satria le ohatranay zao lavitra be any distrika any Ambohidratrimo a any farany avaratra nefa tsy maintsy mandeha makaty milahatra. Zay zao tamin'ny dimy maraina ny lahatra teto a dia hatramin'izao mbola tsy afaka eto ihany hatramin'izao ty izany tokony mba sinesaky ny ohatra hoe zaraina zany ty faritany ity fa tsy atao mitoby aterery mba ohatra hoe mba sinaizaky ny faritra zany. Nilaza ny mbola tsy afaka hiresaka amin'ny mpanao gazety tsy nahazompana zavana mikasika ny mizotra ny raharaha fanavaozana fahazondalana mamily ity kosa ny tompona andraikitra avy eo amin'ny centre d'immatriculation na ny sima teny Ambohidahy androany. Eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana kosa hatrany amin'ny hôpitaly dia ahitana fanendahana sy fisolokiana avo lenta tsy ilaozany zany ny ao amin'ny toerana hoy ny tompony andraikitra amin'ny mahatoerana ahafahany rehetra andehanana azy tsy vaovao ihany koa izany ary matetim-pitranga eny any manodidina ny hôpitaly. Amin'ny ankapobeny dia ny eo amin'ny fivarotam-panafody sy ny lalantsara no
ahitana io tranga io rany ao amin'ny hôpitaly ary jera manokana malona izany moa dia efa misy ny fiaramiasa ny hôpitaly sy ny ministera ny filaminana iarovana ireo marary sy ny toeram-pitsaboana amin'ny ankapobendy ny antsipirian'izay arana amin'ny fransiara kotomanga amin'ny matoerana fivezivezeny rehetra azy ahitana zavatra ety amin'ny hôpitaly ety nandro na alina tsy mandry fahalemana ao antoerana efa maro ireo mpiandrambarany no mitaraina amin'izany tsy mbola nahita mba olana nefa ny amezana izany hoy ny tompony andraikitra na dia efa misy aza ny sampandraharaha misana ny filaminana tsy maharaka ary tsy voafehy tanteraka izany ny hôpitaly raha vangandriana valina moa izany a dia ohatran'ny hôpitaly rehetra mandray ny marary a ny fanerasera marary misy olona miaraka aminy a dia eto ny mpitsabo sy ny mpikarakara ny fitsaboana rehetra manana ny atao hoe service de sécurité ny hôpitaly a misy ny janona tena hoe manao miodikodina eo zany a isaky ny telo zany hoe tena manao tour mijanona 24 heures mihitsiny zany izy a dia misy anakiroa miaraka dia isaky ny telo andro no miova dia izany hoe olona roa eo zany a raha betsaka indrindra no mindraikitra ny sécurité a eto amin'ny hôpitaly ao anatin'ny andro anankiray izany ohatany dia raha ny tena marina zany a noho ny abean'ny hôpitaly moa zany a dia tsy voatery mahasahana tanteraka ny fiarovana atao amin'ny hôpitaly a fa satria raha hoe manao ny fiodinana isaky ny any amin'ny servisy rehetra any izany a dia mety tsy ho eo amin'ny toerana rehetra misy izany a tokony hosahanina dia noho izany izany a dia araka ny maha hoe toerana ho an'ny sarababem-bahoaka ny hôpitaly a dia eo izany izay lafiny izay hoe sécurité izay tsy mety tsy hotomombana satria ny ratsy tsy kely lalana fa be dehibe mihitsy ny mety zavatra mitranga amin'ny akabeny ny toerana be olona tahaka ny toerana fivarotam-panafody ao anatiny sy ny toerana mangingina amin'ny alina toy ny lalantsara no ananarotany mpanendaka manao ny asa ratsiny tahaka ity lalantsara fanaovana prélèvement ity izao dia ahitana izany matetika mendrika maromaro ny fomba anaovan'izy ireo izany misy zany ny olona rehefa hoe mividy fanafody dia misy manararoatra mijoro ivelany mparavy iny dia nataony eo nefa raindray a misaika ny paosin'ny olona milahatra ao anaty baravy dia za tena sarotiny mihitsy ny amin'ny zavatra ohatraray fa ny ivelan'ny baravy tsy maintsy miditra ao anaty baravy nefa misy ihany ko samyny lahatra ihany ko dia mangarona ny eo alohako zany ny zava-misy zany nyfonga ny fipetrany insécurité amin'ny resaka mividy fanafody zany mampalelibe ilay olona raindray hoe vidy fanafody amoaka volana efa tsisy volana paosy zany ny zava-misy konyny olona nareteo any misy anany amin'ny ananko reo dia misy mamitapitaka ny olona le tanareo lay manana marary zany dia misy misilokoloko lay olona eto ty ny vidanina fanafody ety ny anina reo fa zay mahafantatry ny ary dia alainy any ny volan'ny olona dia ave lay olona nefa tsy hita lay olona misy ny zavatra ohatra zanyko aty efa nisy anefa ny baikady ny soroana izany teo aloha ny fakananahana sy ny karapanondro ampidirana noho ny famaroan'ny olona mivezivezy anefa tsy vita intsony ny fampiarana izany taorian' izay takiana amin'ireo mpamangy marary ny fitondrana baditra efa misy ihany koa ny fiaramiasa amin'ny ministera ny filaminam-bahoaka ametrahana mpitandro filaminana andro aman'alina manerana ny hôpitaly fipetrany raisina moa zany amin'izay zavatra izay a fa nanao tatitra zany zay amin'ny ministeran'ny sécurité publique dia nangataka ny fiaraha-miasa mba isin'ny ny agent'ny sécurité publique zany a mba hiaraiasa ty amin'ny hôpitaly a satria tsy voasahan'ny hôpitaly rery ny andraikitra an'izany ary dia ny fandaminanao atao moa zany dia atoato zany a dia isy mihitsy a hipetraka hitoetra atao anatin'ny hôpitaly zany a reo amin'ny polisy pirenena zany a dia mbola ho hita eo moa fa mbola tsy tena vao mbola tsy tena voafaritra zany zao hoe aiza ny toerana ametrahana azy a fa tsy maintsy anao ihany koa izy moa zany la fiodikodonana mety tsy horoa fotsiny aloha fa raha roa fotsiny mety tsy haraka fa dia mety mbola hita zany la fandaniana fa miankana amin'ny zay olona afaka alefan'ny ministère en santé sécurité publique aty amin'ny hôpitaly ijery an'izay a
Ina moa zany sécurité zany a na any amin'ny toerana fividianana fanafody a na any amin'ny couloira rehetra any amin'ny hôpitaly any a na any anatin'ny ataontsika hoe salle d'hospitalisation ary a dia tsara jerena daholo ihany zany sécurité satria misy olona mifanerasera betsaka mihitsy. Ny fisorohana ny fandehanana irery amin'ny toerana mangingina dia anisan'ny vahaolana azo ampiarina aingana ho amin'ireo mpiandry marary eo amin'ny hôpitaly. Tsara ny manamarika fa efa misy ihany koa ny mpitandro filaminana misana ny fitandrona izany ao amin'ny hôpitaly ao. Lafim-baovao hafa kosa indray mikasika ilay fiaramanidina nianjera tamin'ny 8 martsa 2023 izay niala tao Malezia hiazo an'i Chine hatreto dia mbola tsy nahitamboka ny fikaroana natao nandritra ny telo taona izay potipoty zavatra maro anefa no hita manerina ny ranomasimbe indianina mikasika izany. Ny iray amin'izay ihany no fantatra fa avy tamin'ilay fiaramanidina nitadiavina izay hita tany La Réunion efatra hafa kosa ny mbola adiadiana. Ankoatr'izay dia faritra telo eto Madagasikara ihany koa no tena ahitana namarika avy amin'ny fiaramanidina io ao Nosibe, Sainte Marie ary Toamasina. Hatramin'izao anefa tsy mbola misy ny valiny fanadiadiana mafapo avy amin'ny Malezia izay mitondra izany. Mbola avy amin'ny olontsotra hatrany nahitana porofo hatreto eto Madagasikara ny fianakaviandreo namoy havana sy olompantatra tamin'ny lozingy anisian'izany Watrelos Crislan teratany frantsay namoy ny vady sy ny zanandrofo tao anatin'ny fiaramanidina MH370 iny. Andao rahantsika ny fanazavany teo amin'ny fandraisam-peon'ny Francière Akotomanga. Il est vrai que l'avion, s'il part de Malaisie et il vient vers, quelque part vers ici, il passe pas loin, il passe pas loin de là. Il y a eu des témoins oculaires. Malheureusement, les enquêteurs officiels ne sont jamais allés là-bas, faut savoir. Donc, c'est une des théories. C'est une des théories qu'on pousse nous. On dit au moins aux enquêteurs officiels, allez-y, allez voir les gens qui ont vu l'avion. Mais c'est tout pour l'instant. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray sy nametra-pialana androany, ny praiministra italiana Matteo Renzi no ny fandavany mponina ao an-toerana ny fanovana vaovao nentiny. Efa hatramin'ny omaly tontolo alina no ny fety izany izy ireto izay tsy mankatofo ny sy manohitra andrasana ao anatin'ny andro vitsivitsy. Araka izany kosa ny fijoroan'ny governemanta tetezamita any an-toerana. France Arakotomanga teo amin'ny sarin'ny France 24. Après annoncé il y a quelques heures, Matteo Renzi remettra aujourd'hui sa démission au président italien, le chef du conseil qui a essuyé hier une phase lente. Arrivo andro mialohany ahatotosany ny fandaranasa izay anamora ny fiainana ao Italia mba hahafahan'ny Italia mifaninana amin'ny firenena no laviny antsasa-manidina ny mponina izany. Mahatratra 50 isanjato mponina no nandany fanavaozana natolotry ny filohan'ny filankevitry ministra italiana Matteo Renzi nandritra ny fitsapaha-kevi-bahoaka. Manoloana izay, nametra-pialana ity Prime Ministra ity. Tao anatin'ny fanovana izay natolony, ny fampianana amin'ny ampatelo ny repikambana ao amin'ny antemeran-doolona. Nandritra ny fividianana ity ihany koa no lavin'ireo mponina ny klasy dirigeante, ny tsy fisian'ny fandrosoana teo amin'ny lafin'ny toekarena noho ny fahamaroan'ny mpifindramonina tao an-toerana. Ka ny fandavana ity fanovana ity dia fandretsena ho an'ny continent izay vondrom-bahoaka tarihin'ny mouvement 5 star. Miandry ny hitsanganan'ny governemanta tetezamita araka izany ny ao an-toerana. Nous avons une équipe prête à répondre à l'urgence. Iverenantsika kely ny vaovao avy eto an-toerana eo amin'ny lafiny sosialy. Mifantoka kokoa amin'ny fanampiana ireo marary sy ny fiarovana ny tontolo iainany ihetsika izay ataon'ireo mpilatsaka an-tsitrapo eto Madagasikara. Fanomezana raha maimaim-poana ny nanamarian'izy ireo ny fankalazana maneran-tany ny firotsahana an-tsitrapo ho an'ny teto Antananarivo renivohitra. Manodidina ny 50% ny tanorana nanatanteraka izany. Maro ny fomba sy ny hetsika izay nankalazaina izany manerana ny nosy izay niompa amin'ny fanentanana amin'ny fanadiovana avoko. Mikaiara zanatra koto sy mampiona Andrianjalala. Manodidina ny 5700 ireo tanora mpilatsaka ny sitrapo eto Madagasikara. Asa fanasoavana ny firenena maimaim-poana no tanterahan'izy ireo amin'izany. Sehatra maro no hiasana toy ny sehatra ara-tsosialy sy ny ara-pahasalamana. Raha ny fanisana farany zany eo amin'ny 609,000 eo zany anisan'ny volontaire eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ary efa misy lalàna loi mahakasika ny volontaire zany efa promulgué. Dia amin'ny larobia izao misy programme anankiray zany hoentina hoe manao promotion ny volontaire eto Madagasikara izay iarahana izay vatsiny pneu
vola zany. Izay daholo zany ny ezaka vita Madagasikara amin'ny fankasitrahana andreo volontaire reo zany a mba vita ny asany antsakatsandavany eto Madagasikara. Fanomezana rano nentin'izy ireo nankarazana ny andro maneran-tany amin'ny firotsahana ny sitrapo androany ho an'ireo mpikambana eto Antananarivo. Maro ireo hetsika hafa karakaraina ho an'ny avy any amin'ny faritra. Volontaire zay ka ho an'ity amin'ny andro an'io ity zany dia nieritreretiny zany hoe atratra tany amina zato olona anome raha maimaimpoana ho an'ity andro an'io ity zany. Amin'ny andro androany zany dia fanomezana raha zany don de sang zany no nankalazaina an'ilay andro iraisam-pirenena ho an'ny volontaire ho an'ny tamin'ity andro ny taona 2016 ity. Ho an'ny taona manaraka zany dia mbola isy ihany aktivite maromaro zay ataon'ny volontaire. Ho fanampiana ny mpiarabela sy ny mpiaramonina no anisan'ny mandrisika ireto tanora irotsaka ny sitrapo ireto. Ao ihany koa ireo miezaka ny makatra kefa ho amin'ny asa izay kasainy ho atao rahatra izay. Ale zany tsy hoe membre anao ty tena inona fa resaka volontaire a dia ny tena moa efa anatina membre volontaire ihany dia manome raha manome aina dia le izy ohatra ny fanentanina fotsiny nainona an'le izy dia hoe ndao amome raha fa tombontsoa ny manome raha ohatra izay. Ay izay a mpanazava eto Madagasikara dia isan'ny mpilatsaka ny sitrapo eto Madagasikara satria ao anatin'ny fanabeazana skoto dia manao bonne action dia sady fanabeazana koa ho an'ny fitiavan-tanindrazana ilay izy. Ny zavatra ataonay a araka ny aktivite an'ny mpanazava dia misy zavatra marobe eo ny fanentanana amin'ny lafiny rehetra toy ny fiadiana amin'ny herisetra ny fanaovana action eny anivon'ny fiarahamonina. Maro ny vokatsoa omen'izy ireny ho an'ny firenena. Mitombo anisa isan'andro koa izy ireo amin'izao fotoana izao. Porofon'izany ny fahamaroan'ireo tanora tonga ny soratra anarana ho mpikambana sy nanome raha maimaimpoana androany. Mialohan'ny isarantsika ato anatin'izao fampahalalam-baovao izao dia zava-baovao hafa indray no entinay aminao amin'ity androany ity, fitaovana anamora ny fanomezana hanitra na ihany koa ahafahana maka ranom-boasary makirana ka manome tsiro ny lasary na ny crudité izay karakaraintsika ao an-dakozia. Andao avy hatrany ary ny sary fanehoana. Tapitra indray ary ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity androany ity hisaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany sy mamy fotoananao indray ny tenako ho amin'ny manaraka indray sy veloma tompoko. Madagascar Airways vous a présenté ABC News. Madagascar Airways, votre nouvelle référence en voyage. Se former et s'informer avec CNTMAD dans ABC News. CNTMAD, apprendre et réussir en toute liberté. Restez informés, suivez ABC News avec Castel. Castel, le goût de la réussite.